avec un blopul nivel en marche, ça donne à tel un blopul si je arrive, ton classique, ton couvage. En cavaline, nous y a la pacono, manale canifan pal à l'ambovo, amiso alna iso, à secou, en panazana rino, en arakizani, à chamni faren, ton mazajar et si can cafanan fiaran, amiso alna iso, de dore loser et si can iloade. Mensi utunga ni amin'ny fikonana ndoa pirinena izay afarany amin'ny tenirana ny fivoriana amin'ny sesy iarahany herivelona eto amin'ny firenena amin'izao indrindra taorian' ireny hetsiky ny mpianatra teny vodivorona sy ny teny sivoahevitra nataony filoham-pirenena teny andoharan'ny fotsy farany teo hoy Constant Ravelson anavitra ny tenany fotsiny ihany ny seni amin'ny odinika ho tanterahana amin'ny fahaefatra amin'ny roapolo ny volana marsio satria ny seni mampiantso ny dinika mihitsy no efa tsy eken'ny olona hiandraikitra ny fividianana hoy Constant Ravelson. Iroso amin'ny fanatanterahana tatitra amin'ny vahoaka ao mananjary ny solombavam-bahoaka Mamihaja Charlot ny sabotsy 25 marsa ho avy izao ary efa nahazoana alalana tamin'ny fiadidiana ny tanàna sy ny ray aman-dreny ara-drazana any an-toerana raha ny fanambarana nataony androany tany mananjary. Tsy maintsy atao io tatitra io na dia mandeha aza ny tsaofa hisy ny sotasota hoy ity solombavam-bahoaka ity izay nanamarika fa famorim-bahoaka fahaiiraika ambin'ny folo tanterahany ao mananjary no atao amin'ny sabotsy io ary tsy mbola nisy korotana hatramin'izay. Nanome 270 ora ny fanjakana malagasy nanomboka omaly ireo mpandraharapy sehatra amin'ny lavanil raha ny fanambarana antaratasy nataon'izy ireo omaly dakin'izy ireo ny tokony hanatanterahana ny dinika mahakasika ny lavanil any an-tala sy ny anafoanana ihany koa ny filakevi-pirenena momba ny lavanil ankoatra ny fitsipahan'ireo mpandraharapy sehatra amin'ny lavanil ireo ny famerana ny vidin'ny lavanil ho 5,000 sy 7,000 ariary nataon'ny fanjakana araka ny fanambarana antaratasy na toa ny vovonana SOS Vanille. Fa efa vonao ihany koa imiora hitondra mitsika ny tsara fantatra mahakasika ny vinavina ny mety ho toetry ny andro amin'ny rampisa. Atolotra ny araba ho antsika rehetra any an-tokantrano any manaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'izao fotoana izao. Andao ary omenantsika eto indray a ny tsara ho fantatra mahakasika ny vinavinany toetry ny andro raha ho any rapitso alarobi faharoa amby roapolo ny volana martsa taona telo amby roapolo sy roa arivo. Saika hivadibadika ny toetry ny andro a any amin'ny tapany avaratry ny nosy ho an'ny afota manokana fa hitoetra kosa ny rotsakorana any amin'ny ilana sinana ny Madagasikara iny. Andao ary ho fantarintsika izay toetry ny andro izay raha ho an'ny afotany an-trano anomboantsika aza ny tapany maraina dia hifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro izy ihany toy izay ihany koa ny ato fianarantsoa ato fa raha ho any nosibentsika dia izay nanozantsika azy dia ho fantarintsika izay a hifandimbiasany rahona sy ny masoandro nosibe ka vinavinaina manodidina ny telo amby roapolo ka hatramin'ny roa amby telopolo degré celsius ny maripana. Raha iverenantsika kosa raha nefa ireto faritra sisa manaraka ireto a dia saika hahitana rotsakorana ny ato Thomas Nato ny tapany maraina raha toa ka hitana andian-drahona matevina ny any antsiranana ny fahefanimbiasany ny rahona sy masoandro kosa ny faritra sisa ambina izay ny mahakasika ny vinavina ny toetry ny andro ary amin'ny tapany maraina e. Andao fantarintsika manaraka hoe toy ny ahoana kosa izay toetry ny andro izay a ny tapany ariva raha toa ka ovany izany a na mila miomana isika. Hitantsika amin'izao ary fa raha ho an'ny afotany a dia ahitana herika manify izy ny tapany maraina mety hivadibadika anify izay a ka tsara ihany isika miomana. Raha ijery manaraka isika ny ato fianaratsoa ato a dia ahitana andian-drahona matevina izy ny tapany ariva fa raha ny any amin'ny tapany avaratry ny nosy iny kosa no anoizantsika azy a dia saika hifandimbiasany ny rahona sy ny masoandro a antsiranana. Raha ny maripana no anoizantsika azy manaraka dia tazana ny ato fianaratsoa ato a ny maripana ambany indrindra izay manodidina ny 7 ambin'ny folo ka hatramin'ny 6 ambin'ny roapolo degré celsius ary tazantsika kosa any Majangany a ny maripana ambony indrindra izay manodidina ny 7 ambin'ny roapolo ka hatramin'ny 5 ambin'ny telopolo degré celsius. Toy izay ary ny mety ho vinavinany toetry ny andro a raha ho any rapitso alarobe. Raha ny masoandro kosa ho an'ny afotany dia hiposaka amin'ny 6 ora maraina ary ilentika amin'ny 6 ora arivo. Ankasitrahana isika rehetra ary miaraka aminay hatramin'ny farany a ary mbola manasanao mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny Real TV Madagasikara. Felo matsopoko.
Adoarea lui Verena Sica a vedvete ni lua din bovau, mi lua din aidira Sica mi în Ciprian. Simenții utunga ne-am nifcon în doua Pirinen, izai afara ne-am niteniran în fivurin am ses, iar ani irvelne to-am firenin am nizau, în gingea taurinii din Itzkân, pianajă din Vudvurn, sunt tenii si voievcea în atonii frumă Pirinena tenii în doar în fuț farantiu, ui constant la velson, în afcean tenii în fuț nian ni senii am nudim ca utat iran, am nifa evacea am rupul ni vulă în marsiu, sa ce ni senii am pian sunt din ca mis, nu efație ce ni ulla e înrecea în fivdeanăn, ui constant la velson. Irusom ni fanatatirana tatitra amin'ny vahoaka ao Mananjary ny solombavam-bahoaka Mamiaza Charlot ny sabotsy 15 marsa ho avy izao ary efa nahazoana alalana tamin'ny fiadidinan'ny tanàna sy ny ray aman-dreny ara-drazana any an-toerana raha ny fanambarana nataony androany tany Mananjary. Tsy maintsy atao io tatitra io na dia mandeha aza ny tsao fahisy ny sotasota ho ity solombavam-bahoaka ity izay nanamarika fa famorim-bahoaka fahaiiraika ambin'ny folo tanterahany ao Mananjary no atao amin'ny sabotsio ary tsy mbola nisy korotana hatramin'izay. Nanome ro amin'ny 70 ora ny fanjakana malagasy nanomboka omaly ireo mpandraharapy sehatra amin'ny lavanila raha ny fanambarana an-taratasy nataon'izy ireo omaly. Takian'izy ireo ny tokony hanatanterahana nidinika mahakasika ny lavanila any an-talàha sy ny anafoanana ihany koa ny filankevi-pirenena momba ny lavanila ankoatra ny fitsipahan'ireo mpandraharapy sehatra amin'ny lavanila ireo ny famerana ny vidin'ny lavanila ho 5,000 sy 7,000 ariary nataon'ny fanjakana araka ny fanambarana an-taratasy na toni vuvuna na SOS Vanille. Ny vava-politika no etsika ny kafana ny fampahalalam-baovao amin'izao alina izao. Mieritreritra ny anavitra ny tena ny seni amin'ny alalan'ny hodinika irahana amin'ny mpisehatra amin'ny fividianana izay ho tanterahana amin'ny fa 20 ny volana marsio ho ny mpandalina raharaham-pirenena Constant Ravelson. Ny seni izay mampiatso hodinika nefa no efa tsy eken'ny olona sy tsy ankatoavin'ny olona hitondra ny fividianana intsony ka tsy andeha hanoko sikidy any ambaravarany mpamosavy mihitsy ny mpanao politika avy amin'ny fanoerana hoy Constant Ravelson. Ny fionana sy ny fifanatonany ho amin'ny herivelona isatsokajiny eto amin'ny firenena amin'izao no tsy maintsy afara amin'ny dinika nasionaly na ny fikaonandoham-pirenena hoy ity mpandalina raharaham-pirenena ity. Ny teny irana ivoaka amin'ny fikaonandoham-pirenena io no tena zava-dehibe hoy izy fa sy ny fionana fefionana tozorabe faritra sy andrarabesotra. Fanehoana ny tsy fankasitrahana ny mpitondra kehitriny no sady fiarahamientana milaza ny tsy lavorary amin'ny zotra mpividianana no mahatonga ny fivondrona ny herivelona samihafa eto amin'ny firenena amin'izao toy ny fitsangana ny vovonana lera sy ny fifanatonana eo amin'ireo filoham-pirenena teo aloha ary ny fivoriana tamin'izao politika teny amin'ny lehintsy farany teo hoy ny mpandala raharaham-pirenena Constant Ravelson. Misy fionana etsy fionana ero misy fionana karazana fanehoan'ny olona hoe izay reto dia miaraka tsy manakitsony an'izao fitondrahana izao. Misy kosa nefa fionana tonga dia efa manindry ny aminy hoe ity ny tena tsy mety momba ny fifidianana ka dia tsy enti ny fifidianana raha tsy vovahana io. Tamin'ny herinandro teo zao a le resaka momba ny HEC nisy mpitarika politika firy efatra amin'ny rahalahy mianaka nametraka an'izay iny zao dia efa zavatra ray iny. Tsy maintsy ho tonga any amin'ny fikaonandoham-pirenena izao fivoriana efa manomboka mahazo laka etseroa izao ka ny isin'ny teny rana no tanjona amin'ny fionana hoy ity mpandalina raharaham-pirenena ity. Tsy maintsy tonga any amin'ny fikaonandoha iraisana io. Ialako nge za hatramin'ny zananao sandika dia ialako foana ny teny hoe fifanakalozan-kevitra fifampidiniana fa ianao matoa fanakalohevitra matoa fampidinika dia hampisy teny rana de teny rana zany ny any resahako amin'izy izy hoe tsy maintsy makany amin'ny teny rana io. Fikaonandoha no mandeha zao sy tena resaka lehibe zao fa misy fomba ihany koa mialoha fikaonandoha na mandritra fikaonandoha hahatonga an'ilay teny rana ho raikitra. Le teny rana zany ny tena zay ny tena verina indray zay ny tena haindehibe an'ny fikaonandoha hisy teny rana zay fa raha fikaonandoha fotsiny de hoe tonga de hoe mihanao anareo ary zay fizay ao amin'ny fitondrana mihanao anareo ny tsaifo zay aty amin'ny mpanohitra
mampiona anareo ary zay fa izay FFKM rehefa tsy mizota amin'ny teny rana mba samy miteniteny fotsiny eo dia ny eo ihany. Na dia nizingizina nandaha tsy hanatanteraka ny fikonondom-pirenena aza ny fitondram-panjakana hatramin'izay dia manery ny mpitondra Iroso amin'ny sinin'ny teny rana ny zava-misy rehetra amin'izao toy ny hetsiky ny mpianatra teny vodivodina farany teo na koa ny teny sy voahevitra nataon'ny filoham-pirenena teny andoran'ny fotsy farany teo hoy Constant Ravilson. Ireny mpianatra misahotaka sy ny voatery manidy université dia mamoy université ny ampiti ny arivany iny ihany izany a dia efa tokony marika ahitana hoe tsy maintsy mizotany amin'ny teny rana eto iny zao momba n'la fiainana ankapobeny iny fa momba ny fifidianana dia ohatr'izay efa le mpitarika lehibe atao hoe lehibe efa nisy président repoblika taloha nisy ministre taloha miaraka mametraka hoe ity ACC tya tsy izy tsony rehefa tsarainy tamin'ny nataony ny asesesaka teny andorany fotsy sy ny olona mandeha na patalohany lasa resaka mi fambara nge reny fambara reny hoe efa tena hatrany amin'ny zavatra tsy priany sy ny vavavoaka tsy azo toizina amin'izao tsotra fotsiny zao tsony le fiainam-pirenena hoe atahotrany tsy misy le tsy mety rehetrarehetra raha amin'ny teny frantsay dia efa hoe efa épuisé zany hoe efa tonga amin'ny farahidina mihitsy tsika tsy mety midina ambanina zay tsisy fanafodiny amin'izay afa-tsy ny hoe mahatafavoaka teny rano tsika tsy avahorana mihitsy araka izany ny dinika nasionaly izay kasainy niseny atao amin'ny 24 martsa izao hoy Constant Ravilson niseny mihitsy mantsy hoy izy no tokony horavana sy dinihana ao anatiny fikonondom-pirenena nisenia diso raha nisenia misy ho azy hoe amoron'ny olona izy zao ny recuse zany hoe tsy eken'ny olona sy tsy akapovavin'ny olona hitondra ny zavatra iombonana ntsony hitondra ny fifidianana izy indray ny miantso ny olona ve ny dia ho any aminy dia hoe any ambaravarany mpamosavy ny anoko sikidy fa dika zay rehetrarehetra zay io seny miantso amin'ny 24 io mba mahatsapa manjavozavo any agnamby izy hoe a dia mila mifampiresaka zay ny everiny anavotana antenany kanefa izy tenany mihitsy no mila ovaina le amin'ilay seny mety isy ihany koa ny tsindro ataon'ny mpiaramiombonantoka amin'ny fitondra mba Iroso amin'ny fisin'ny teny rana mialohany ny fividianana io ho ihany Constant Ravilson. Mbola mandidina n'izay vaovao izay atrany azo iverina ny siny tantsoroka eo amin'ny mpanao politika sy ny firaisamonim-pireneny amin'ny fanatsarana ny zotra mpividianana milohan'ny atrehana ny fivoriana izay karakarainy seny ny faefatra amin'ny 20 ny volana marsa izao raha ninambarany firaisamonim-pirenena safidy androany io indrindra hoy izy ireo no anton'ny fionana teo amin'ireo mpanao politika sy ny mpanaramaso ny fividianana safidy ary ny firaisamonim-pirenena hafa teny Ambatonakanga androany natomboka tamin'ny fizarana ny antontam-baovao mikasika ny fivoriana ny tapakandro maraina ary nitohy tamin'ny famolavolana paikady iombonana kosa ny tolakandro arivo raha ny fandaharam-potoana androany nanatrika an'izay Totorabe faritra sy Andrakabe sotra. Tonga nanatrika ny fionana teo amin'ireo mpanao politika sy ny firaisamonim-pirenena teny Ambatonakanga androany ny antoko HVM ny MMM ny RDS ny ampela manao politika sy ireo firaisamonim-pirenena hafa ivelan'ny Iroso ny safidy izay nampiantso ny fivoriana androany tsy tonga kosa nanasaina aza ny avy amin'ny fitondram-panjakana ho ny firaisamonim-pirenena safidy. Nasaina daholy a ny ataontsika hoe ny eo anatin'ny antoko politika moa zany eo anatin'iny a satria izay no afahana manao hoe ho an'ny fitoerana safidy a dia miezaka mampafantatra ny ataontsika hoe mipetrehetra rehetra ao anatin'iny ny fiangonana ihany keo nisan'ny voantso tao anatin'iny ary misy firaisamonim-pirenena fa io moa zany a mety hoe arakaraky ny mety hoe tsy mbola nahazo an'le antony manokany izay hoe inona ny antony tsy nahatongavantrareo anatin'iny na mety hoe solitena tao anatin'izay.
Natomboka tamin'ny fampahafantarana ny zava-misy marina ny ivon'ny fokontany sy ny distrika nandritra ny fanaraha-maso ny fanisana ny mpifidy nataon'ny firaisamonim-pirenena safidy moa ny fionana androany. Novoboasana tao anatin'izany ny fijerena ireo lesoka izay mety hiteraka tsy fankatoavana ny lisim-pividianana ka ho faritana aorian'izay ny paikady iombonana eo amin'ireo mpisehatra ireo ahafahana manatsara ny fanisana ny mpifidy sy ny lisim-pividianana amin'ny ankapobeny hoy ny firaisamonim-pirenena. Mety ho tonga amin'ny fifanomezana tantsoroka amin'ny dingana amin'ny fanatsarana ny zotram-pividianana amin'ny ankapobeny ny dinika izay natao androany io ho ihany safidy. Misy dingana maromaro mety afahana miara-miasa ao anatin'io famehan'le tantsoroka ao anatina zavatra anankiray raha ohatra ka mety misy ny ilaina an'izay a dia afaka ny atao foana izay zavatra izay rehefa misy a satria tantsika dia hoe mba hisian'ny fifidianana madio sy mangarahara eto amin'ny firenena. Hoentina atolotra ho paikady mandritra ny dinika iarahana amin'ny seni amin'ny zoma 24 marsa izao moa ny tapaka ao anatin'ity fivoriana ity. Fa tokony ao anatin'ny fivoriana no miady amin'ny fanovana tokony ataon'ny mpanohitra ho ny firaisamonim-pirenena safidy manoloana ny fivoahan'ireo mpanao politika avy amin'ny fanoherana nandritra ny atrikasa izay nataon'ny seni omaly atrikasa izay nokarakarain'ny seni ao anatin'ny fanovana ny fisiriana na ny audit ho ataon'ny OIF fa mikasika ny rindram-baiko na ny logiciel sy ny antotanisa na ny base de données ao anatin'ny lisim-pividianana. Tokony efatra amin'ny voalohany no namolavola tolo-dalàna mikasika ny seni ireo sombavam-bahoaka mpanohitra fa sy aty amin'ny fanaovana ny asa tahaka izao vao mitaky ny anovana andro mpikambana ao anatin'ity rafitra misahana ny fikarakarana ny fividianana ity ho ihany koa ny mpanohana ny fitondrana Mosa Soali. Nanao any fanajaidiana mbola hitojo rabe faritra sy andrakabesotra. Toy ny safidy ny petraka ho mpijery ny mpanao politika avy amin'ny fanoherana izay ny safidy nivoaka ny efitrano nandritra ny atrikasa mikasika ny fanaovana fitsiriana ny lisim-pividianana izay nokarakarain'ny seni omaly hoy Désiré Stellar Zanamahefa avy amin'ny firaisamonim-pirenena safidy androany. Tsy mety mahazo n'izay ao an-tsain'ny mpanohitra izahay satria raha nieritreritra anay firaisamonim-pirenena manokana dia tokony hanatrika teo a ny mpanohitra dia mijery izy a hoe io ary lay iahiahanay zay zany tokompoitra fa any amin'ny sisany fotsiny izy tsy miditra anaty terrain izany fa ohatra manao toerana spectre dia nefany amin'ny parti politika ny société civile dia tena acteur mihitsiny dia ao anatiny ao ianao a no miady dia sady efa zavatra lehibe any ny fanomezan'ny senile hoe fisokafana dia tokony hanatrika zareo le point nieritreretinyireny a tazonony tsara dia rehefa tonga fotoana tokony hitenena anazy hoe itingela eritreretinay hoe tsy mety any ny tena tokony ho izy fa lay fomba fihetsika anjareo tsy mety ho azanay zany le hoe fahahoana ara no mahatonga anjareo hoe tsy manatrika akoriny izy a dia tonga dia mivoaka dia hoe ny ahianay dia izao a dia noho izany dia andeha hivoaka izay. Mety hisintona ny sainympanara-baovao fotsiny ny mpanohitra raha manao ireny fihetsika ireny hoy ny firaisamonim-pirenena kanefa misy ny adiombonana tokony arahan'izy ireo sy ny firaisamonim-pirenena ho fanatsarana ny zotram-pividianana. Lasa ohatrany hoe te hiatire ny attention n'olona fotsiny ve te hijery hoe indreto izay ve le tanjona any zany no fanontaniana apetraka nefa tokony miaraka miady tsika hanatsarana an'io dia zay ajay ato anatiny fanaovana azy fa raha ny amin'ny sisiny tsika misy hevitra mety azony zareo nefa tsy hanananay e dia hoe tsara raha niaraka teo izahay a sy zareo dia niaraka nanome an'ilay tolo-kevitra. Tany amin'ny fotoana mialohan'ny fidianana ireo mpikambana ao anatin'ny seni kosa no tokony nitondra fanovana tamin'ny alalan'ny tolo-dalàna natolotry ny sombam-bahoaka ireo antoko politika fa sy aty anatin'ny vanim-potoana anaovana ny asa fanomanana ny fividianana vao misy ny fikitihana ny tsy fankatoavana io rafitra io hoy ny mpamakafaka politika manohana ny filoham-pirenena Mosa Soali androany. Rehefa mijery ny zatra revendiqueny zareo zany a dia gagagaga ihany a hoe fananinona ny tsy efa nanao projet de loi tany aloha tany makasika ny zavatra tetenainy zareo efa misy lalàna fototra nananganana ny nanindrena ny mpikambana ao amin'ny seni ohatra raha zay no anaovan'zareo revendication na remise en question maninona ny tsy tany defa nanao projet de loi ny akamaroan'ireo mpanohitra ireo le manana député daholy ny MMM manana député ny team manana député maninona ny tsy tany defa nanao projet de loi raha ohatra ka efa hita fa misy olana amin'zareo a ilay rafitra ny senina le olom-boteny reny na resaka rosiciel na resaka zay tsy fantatro hoe revendiquen'zareo tao hoe député daholy ireo ny akamaroan'ireo eny na ny zokolavo ninahitra zao ingenina ary dia député izy.
Lasa mampieritreritra raha fambolena korotana no tena tiany ny mpanohitra atongavana ho iany Mosa Soali. Io nge misy processus efa mandeha, ny date butoir efa misy, dia zao ve contexte zao ve no andeha anaovanareo mise en question andreny processus efa mandeha reny, lasa eritreretin'ny olona hoe hanakorotana ny mpanohitra raha ohatra ka zay zany le zava-misy. Tena mbola mérité ve raha sanatrian' zany a ikorotana eto ny firenena, mbola mahazaka an'izany ve ny malagasy? Ka dia miakina amin'ny mpanao politika moa zany hoe inona ny tena tian'zareo atao, fa na zaho manokana mbola tsy tena mazava amiko hoe inona ny tena tiana tongavana zany. Tsy evina fa fanintelo ny tao anatin'ny dinika sy ny atrikasa no tanterahan'ny CENI no nanao hetsika fivoanany efitrano tahaka izao ny antoko mpanohitra. Vahiny ny fandarana l'invité du jour anio talata fa raika amin'ny 20 ny volana martsa taona 23 sy 28 aoriny ny fampalalam-bavao amin'ny sivora alina eto amin'ny Real TV Madagascar. Andriamatoa navony Pierre Lenoble filohan'ny HCDDED nany filakevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny fonjakana tandalana. Iresaresaka mahakasika ny tany tandalana sy ny demokrasia eto Madagascar. Fa eo ihany koa ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny. Anasananao ary naraka izany. Ny filohan'ny HCDDED andriamatoa Pierre Lenoble araka izany novahin'ny Gasikara Finisoa ao anatin'ny fandarana l'invité du jour izay hoarahanao aorian'izao fampahalalam-baovao izao. Hotoizantsika kosa ary ny antsipirian-baovao tsy maintsy ho fitaina hatramin'ny farany ny tatitra amin'ny vahoaka ny Mananjary izay kasainy solombavam-bahoaka Mamiady Zaharilo ho tanterahana eo amin'ny kianjan'ny demokrasia ao Mananjary ny sabotsy 25 mars ao avy izao raha ny fanambarana nataony ity solombavam-bahoaka ity androany tao Mananjary. Nambarany mantsy fa efa misy ny tsao mandeha amin'izao amin'ny siny fanakorotanana amin'ny fanatanterahana ny hoetsik'io. Nolazainy solombavam-bahoaka Mamiady Zaharilo fa tompony andraikitra tanteraka amin'izany izay rehetra miteraka korotana ao an-toerana satria efa nahazoana alalana avy amin'ny fiadidiana ny tanàna sy ny ray aman-dreny ara-drazana ny fanaovana ny tatitra amin'ny vahoaka ny Mananjary io. Tatitra izay avetrany ary. Na isy aza ny fanakatsakana naraka ny resaka efa mandeha amin'izao dia tsy maintsy iroso amin'ny fanaovana tatitra amin'ny vahoaka ny Mananjary ny solombavam-bahoaka Mamiady Zaharilo ny sabotsy 25 mars ao avy izao araka ny fahazoan-dalana efa azony avy amin'ny ben'ny tanàna ny Mananjary ny 9 mars 2020 sy 28 lasa teo raha ny nolazainy tao anatin'ny fanambarana nataony androany. Koa eto izahay satria mandeha ny sao eto Mananjary fa isy ny sotasota amin'izany tatitra zay ho atao ilay solombavam-bahoaka zay apetrako tsara fa hoe jofe ny faritany lalam-pandroenana ary adidy tsy maintsy ataonay solombavam-bahoaka amin'ny vahoaka zany fanaovana tatitra zany. Koa eto zahay dia magnamafy fa izahay dia iroso izahay a ary tsy tompony andraikitra raha ohatra ka misy ny fanakansakanana satria zahay dia anao zavatra ampilaminana ndra iano fosiny io amin'ny sabosy io de vita iarahonigna ety any sika lahady. Koa mampitandriny zahay ireo rehetra te anakorontana an'izany tatitra andeha ho ataonay zany dia tompony andraikitry nareo, tompony andraikitra tanteraka nareo fa izahay dia tsy maintsy hiroso ary amitatra amin'ny farany an'izany tatitra ho ataonay zany. Ny zoma 17 mars lasa teo nandritra ny miavatory ny arahany tamin'ny siteny Randrianasoniaiky moa no nahitana farany solombavam-bahoaka ny Mananjary Mamiady Zaharilo fotoana izay nilazany fa tapitra tany sy rony mandidy ny fiarahany amin'ny fitondrany filohan'ny rajoelina izay notohanany tamin'ny 18 sy 28. Isy ihany koa ireo solombavam-bahoaka hafa ho tonga hanotrona ity tatitra izay ho atao amin'ny vahoaka ny Mananjary ity ho ny solombavam-bahoaka Mamiady Zaharilo. Izay avokoa fa reo esika rehetra nataoko tato agnatin'ny distrika ny Mananjary dia nanasako ny solombavam-bahoaka rahalahy ranabavy mpiara-miasa foana ary tonga namaly anso hatrany izy ireo hatramin'izay dia toraka izany koa ty amin'ny 25 ny volana marsa tia maro ireo solombavam-bahoaka ho avy hamaly ny anso karazana solombavam-bahoaka maro avy amin'ny lafivalon'ny nosy.
famarim-bahoaka fa araika ambin'ny folo ho tanterahana isolombavam-bahoaka ny mananjary mamihaza Shalomo io ho tanterahana amin'ny sabotsy 25 marsa ho avy izao raha ny fanambarana nataony androany. Io amin'ny sabotsy io indray ny anatanterahana ny hetsika manaraka izay nambarany fa efa nahazoana alalana avy amin'ny fiadidiana ny tanàna sy ny ray aman-dreny ara-drazany. Dia ndreto izahay mpiara-miasa eto mananjary mamomagna an'izany fanaovana tatitra zany magnamafy fa raikitra ny fanaovana tatitra satria efa nahazo alalina tamin'ny commune urbaine zahay ary ansoratra zany efa nanoratra taratasy fampahafantarana zany koa zahay any amin'ny prefet ny mananjary. Ary ny mampiavaka amin'ity tanàna ny mananjary tia dia manana ny tompony izy ty amin'ny mahavohitra masina azy de ireo ampanjaka eto ny tanàna efa nanome fankatoavana anay koa mba isokafa ny tanàna ny mananjary ho anay sy olombavam-bahoaka zay saromariana fa nataon'ireo ampanjaka ny soratra ihany koa zany fankatoavana zany. Nanentana ny vahoaka ny mananjary araka izany sy olombavam-bahoaka ajy amaly ny anso anatrika ny fanaovany tatitra amin'ny sabotsy io. Manentana ansika rehetra aza misy mipetraka andrano fa voalohany depute aza ikabary amintsika eto mananjary hilazalaza momba ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny sy ny zava-misy ara-politika atao mifaritra antsika mba hanaovako tatitra ihany koa ny ezaka natao nandritra an'izay fepotoana ny asana ny tantagnana ny distrika ny mananjary zay koa dia manentana anareo rehetra ho tonga egny amin'ny kianjan'ny demokrasia. Ny fifampiarabanana tratra ny taona ny rahany tamin'ny vahoaka ny mananjary tao amin'ny kianja vato ny 7 janoary 13 sy 2 moa no hetsika farany nataony isolombavam-bahoaka mamihaza Charlot tamin'n'ity taona ity. Famitaky ny anitarana ny fotoana anaovana fampielezan-kevitra ny firaisamonim-pirenena mba ilana amin'ny fandikan-dalàna toy ny mpitondra sy ny mpanohitra hoy ny mpanaramaso ny fifidianana Estela Désiré Razanamahefa. Efa mihitatra hatrany amin'ny heritaona milohan'ny fifidianana Manso izy amin'izao ny fanomboan'ny fampielezan-kevitra milohan'ny fotoana na ny pré-campagne izay tsy misy lalàna mifehy ka isany miteraka olana amin'ny fampiarana ny lalàna. Raha mbola tsy voafatra tokoa mantsy ny fotoana ny fampielezan-kevitra dia afaka mampiasa ny fitaovam-panjakana amin'ny fanatanterahana ny asan'ny mpitondra na dia miendrika fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana aza hoy ny mpahalalana Clément Jaune. Mitakiny ampisarana ny sakatsakana amin'ny hetsika ataon'ny fanoherana moa ny antoko politika samihafa amin'izao. Nanao ny fanadidiana itozo rahabe faritra sy andrakabesotra. Raha mandrangaranga ny tsy fananana fahazon-dalana hatrany ny prefesy ny mpitandron'ny filaminana amin'ny hetsika famirim-bahoaka ataon'ny antoko politika avy amin'ny fanoherana dia manankina ny fisiny mizana tsindrinila amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana kosa ny antoko mpanohitra indrindra fa ny tima izay tratra ny fanakasakanana hatrany amin'ny hetsika famirim-bahoaka ataon'izy ireo. Nanamafy fanavakavahana tao amin'ny antoko tima io ny solombavam-bahoaka tima Todisoa Andriambampandry. Manerana izany ny toetra ara-pirenena amin'izao fotoana izao satria misy ny fanavakavahana ry zareo amin'ny fitondrana mahazo manao zay teny atao nampahana arabe ny ary misy koa zao milaza fa kandida hafa dia mahazo manao zay teny atao izy dia tsy voakitikitika zany a ao anatin'izay fa ny avatỳ amin'ny tima zany fiarabaratratra ny taona no atao fiarapaly dia fienemoreky mibahana ny tanàna dia tsavela zany ny tima anao an'izay. Nambarany solombavam-bahoaka tima fidèle Razarapiera tao amin'ny fandarana miara-manonja ny alatsinainy 20 marsa lasa teo fa samy nanao hetsika politika ny antoko tima sy ny antoko fridom ny sabotsy 18 marsa lasa teo saingy nosakana ny mpitandron'ny filaminana ny tima raha toa ka afaka nanao hetsika malalaka kosa ny antoko fridom izay miaradia amin'ny fitondram-panjakana. Samy manao meeting zao ihany misy tena nahazo alalana tsara avoingany ny fridom ohatra e tena geste technique complet mihitsy ao amin'jesi ao le izy geste technique complet tena hoe io zany mahazo manao le an'le fomba an'le fanjakana satria manina le zavatra atao mbola manamafy ny fanoanana anareo matoandra joely ary miantso azy a hilatsaka ndray any zany le fahatongavan'le fridom efa hoe hiantso anareo matoandra joely ho kandida izy dia mahazo manao a an'izay mitinga tiany atao tsisy emoreky manakanakana au contraire ah zareo ndray sécurisena sao dia misy manieleny manangelingelina zay le zavatra misy ao anatin'le izy fa ny atsika tena hoe mifanenjana amin'ny mpitandro ny filaminana isaky ny anao zavatra ny antony dia zay hoe tsika ny tena mpanohitra
anio fitondram-panjakana. No mafisin'i Lucre Parsompy kiambanao anatin'i biro politika ny HVM fa mifangaro amin'izao ny fanetsiketsehana ny antoko ataon'ireo mpanohana ny fitondrana sy ny fanaovana fampielezan-kevitra alohan'ny fotoana izay ampiasain'izy ireo fitaovam-panjakana. Fangaro eto matsany hoe fanentanana ny antokony ary zay tokony atao sy le hoe fanetsiketsehana isehoana hoe zaly hovidiana. Marina fa mbola tsisy nanambaro officiellement zaly hovidiana. Amisio ange le zavatra e. E matanjaka amin'ny président anareo fa avansio zany. Tiny amin'ny lalana atao hoe RN 44 iny. Tsitsinge zany fa indirectement ilasana hoe za mafy be. Satria nahoana? Aorina kotony ange nolobofity, olobotendry, manam-pahefana, mivolam-bahoaka azoko ampiasaina. Ampiasaiko amin'izay zavatra zay. Ka manahira ny tiranatera vao tsy voafaritra mazava tsara zany a ny atao hoe pré-campagne ny fotoana atao amin'ny pré-campagne. Ny famaritana ny fotoana anaovana ny fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana mihitsy no olana ranonambara ny mpahalalana Clément Jaune. Noho ny mbola tsy fivoahan'ny daty ny fampielezan-kevitra ho izy dia mbola afaka manohy ny fitokanana ny zava-bita amin'ny fampiasana ny fitaovam-panjakana ny fitondram-panjakana. Amin'izao mbola tsy voafaritra ny andro anaovantsika kampagne. Ke noho izany mbola azon'ry zareo atao amin'ny asa izay ataon'ry zareo andavanandro ny mizara sy mampiasa ny fitaovam-panjakana amin'ny maha olom-panjakanan'ry zareo. Amin'izao zany samy mampiasa izay zavatra eo ampelatanan'ry zareo fa any amin'ny fotoanan'ny kampaina no andraran'ny lalàna sy ametrahan'ny lalàna ny fitoviana eo amin'ny kandida. Tsika zao mbola tsy anatin'ny kampaina mihitsy. Izay indrindra no antony takiny ny antoka mememma ny amoana ny tetiandro ny fividianana hoy maître Riza Rakotomalala mpikambana amin'ny biro politika ny antoka mememma. Ny antoko malagasy miaramianika dia mbola mitaky ny fampiarana ny lalàna foana. Izay no nahatonga anay hatramin'ny voalohany dia fanteny hoe ilaina ny fanajana ny calendrier électoral. Hitantsika aloha hatreto dia na dia fananaika ary ny HCC hoe efa misy daty nomeny seniany ary efa nampiarin'ny HCC ny daty iny dia hatramin'izao dia mbola anivon'ny gouvernement andray no tsa mamoaka an'ilay décret entsika ahafahana manatanteraka an'ilay fifidianana. Ka ny fanontaniana angamba any amin'ny gouvernement ny tsara petraka hoe maninona ry zareo ireo hatramin'izao mbola tsy mamoaka an'ilay décret mamatra hoe rovina no tokony atao an'ilay fifidianana. Ho an'ny firaisamonim-pirenena dia ny fotoana anaovana fampielezan-kevitra no tokony hitarina. Teo aloha izy ihany nanodidididina ny enim-bolana mialoha teo dia izao izy zany efa manodidididina ny heritaona maheritsika dia efa nahita ndray an'izay fihetsiketsehana izay dia izay ilay mampitombona n'ilay sosokevitra napetraka anay hoe ahitary ny fotoana anaovana fampielezan-kevitra dia amin'izay a mba tsy hisy ny hoe mamandika lalàna na ny an-danina ny akelana. Atreto moa raha ny voafaritry ny lalàna dia iray volana ihany no faharetany fotoana ny fampielezan-kevitra ho an'ny fividianana filoham-pirenena. Fa ny olana ara-bola no tena sakana sy amoahan'ny gouvernement ny didim-panjakana mamaritra ny datin'ny fividianana filoham-pirenena na dia efa navoaka ny seny aza ny tetiandro hanatanterahana ny fiodinana voalohany sy ny fiodinana faharoa ho ny mpitarika antoko politika Brigitte Samuel sy Fetson Andriniriny. Nambaran'i Fetson Andriniriny fa diso ny fanjakana raha mihevitra ny ampiemotra ny fividianana satria efa nanana dimy taona ny gouvernement ny omanana tamin'izany. Raha ny 5 novambra 2020 sy 8 moa ny daty izay narosony seny hanatanterahana ny fividianana fiodinana voalohany dia mandeha ny feo fa mety ho ahemotry ny gouvernement ho amin'ny 5/17 ny volana novambra io daty mpifidianana io. Tozo rahabe faritra sy antrapisotra. Ireo volana sy folo andro taorian'ny famoahan'ny seneny tetiandro hanatanterahana ny fividianana filoham-pirenena fiodinana voalohany sy ny fiodinana faharoa ary na dia efa nisy ihany koa aza ny fankatoavany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia mbola tsy navoaka ny gouvernement hatramin'izao ny didim-panjakana mikasika ny tetiandro hanatanterahana ny fividianana. Mbola tsy resy lahatra amin'ny fanaovana n'io fividianana io na ny fitondram-panjakana aza matoa mbola tsy namoaka ny didim-panjakana hatreto hoy ny filohan'ny antoko ampila manao politika Brigitte Rasamuel Nandroany. Raha ny tokony ho izy izao a seny moa izany namoaka daty dia raha ny tokony ho izy koa hoe manamafy ny eo amin'ny fitondram-panjakana ao amin'ny gouvernementa kanefa hatramin'izao dia tsy misy. Amiko izay raha ataony lectura dia
Zareo ara zany mbola tsy resy lahatra amin'ny fifidianana. Sy mbola misy milamina mantsy ny lalàna amin'ny feny fifidianana, hoy Brigitte Samuel. Mikasika ny lisitra elektoraly raha mbola tsy mazavy. Mikasika ny vola hoeto manana ny fifidianana raha mbola tsy mazavy. Zany hoe tsika zany tokony tsy hoe alefa alohan'ny sarety ny alefa alohan'ny omby ny sarety fa alao hilamina le izy tsy maintsy apetraka mazava tsara ny lalàna mikasika ny fifidianana rehetra. Na izany aza, nilaza i Brigitte Samuel na fa nitsy fanana ny fitondram-panjakana ny hoentimanana hanatanterahana ny fifidianana mihitsy no mametra ny fahafahana izy ireo mandray fanapaha-kevitra amin'izao. Fantako fotsiny a ohatrany voafehy azy zareo, limitery zareo satria ny hoentin'ny manana fijeriko azy tsy misy karaha ny hoentin'ny manana raha tsy misy mohinona no karakarainao be eo fa dia ny irariana zany dia rehefa tena iroso ny fifidianana dia ny manodidina azy rehetra ny tokontany atao hoe tokontany rehetra araka ny lazaiko teo manomboka any amin'ireo fente liste électorale sy ny lalàna rehetrarehetra amin'ny fehan'izay dia tokony atao mazava tsara. Nanamafiany koa ny filohany antoko RDS Safetson Andriniriny fa olana ho an'ny fitondram-panjakana ny tsivisin'ny tetibola hanatanterahana ny fifidianana. Ny voalohany a eo le vonona tanteraka ve ilay fitondrana amin'izao fotoana izao hanao sy hanatanteraka ny fifidianana amin'ity taona ity. Ny faharoa dia mety tsy fahampiana ara-piomanana, ara-bola sy ara-pitaovana dia mbola mitadiny amin'izay izy. Nanana dimy taona nefa ny mpitondra nahafahana nanomana ny fifidianana hoy Fetson Andriniriny. Matoa mitondra firenena dia efa hatrany amboalohany dia efa fantatra fa hoe dimy taona ny fempitoana omeny ny lalàna fototra amin'ny fitondrana zao ntsika hoe voafidin'ny vahoaka malagasy. Io le ataontsika amin'ny teny frantsay hoe mandat anankiray. Dikan'izany tokony efa tafiditra ao na ny fanomanana ara-bola na ny fahavononana ara-tsaina sy ataontsika hoe ara-pitaovana ahafahana manatanteraka an'izany. Diso ihany koa ny fitondrany raha toka mihevitra ny ampiempotra ny fifidianana tsy anaraka ny lalàna misy hoy Fetson Andriniriny. Na inona na inona ataontsika hoe fanazavana hoentin'izao fitondram-panjakana izao a dia diso izy raha ohatra ka tsy manatanteraka ny fifidianana amin'ity taona ity. Raha ny fiomandeha dia mikasa ny ampiemotra ny fifidianana fiodinana voalohany ho amin'ny 17 novambra 2020 sy 8 ny fitondram-panjakana raha 7 novambra 2020 sy 8 ny tetiandro izay naroso ny seny hanatanterahana an'izany. Fa miato avokoa ny fanatanterahana ny rim-pitsarana rehetra mahakasika ny fandroahan'olona amin'ny trano na tany fonenany afa-tsy ny raharaha manokana ihany raha ny baiko izay nomen'ny prefektura ny Toamasina an'ireo vady tany rehetra ao Toamasina ny 7 mars 2020 lasa teo. Ho fisorohana ny korotana mety ateraka izany fandroahana olona izany ka nilingelina ny fifidianana filoham-pireneny izay ho tanterahana ny 7 novambra ho an'ny fiodinana voalohany sy ny 20 desambra ho an'ny fiodinana faharoa no nandraisana ny fanapaha-kevitra raha inaoty navoaka ny prefektura ny Toamasina ary ny paritaka be nanomboka androanio. Niatra nanomboka ny 7 marsa lasa teo io baiko avy amin'ny prefektura ny Toamasina io raha araka ny inaoty navoaka ny ho an'ny vady tany. Ho an'ny vaovao mahakasika ny seha-piariana lavanila kosa indray nanome fe-potoana 2:17 ora ny mpitondra fanjakana ireo mpandraharaha-pitarika sy mpisehatra amin'ny lavanila mivondrona ao anatin'ny vovonana SOS Vanille Antala nandritra ny fanambarana an-taratasy izay nataon'izy ireo omaly tany an-toerany. Isan'ny takiana tao anatin'io fanambarana io ihany koa ny fanafoanana ny filakevi-pireneny momba ny lavanila na ny CNV izay ambaran'izy ireo fa rafitra tsy misy tamberina andraikitra miante famivantana amin'ny faritra mpamokatra lavanila indrindra fa ny ao Antala izay renivohitra ny fambolena lavanila eto Madagasikara raha io fanambarana izay nataon'izy ireo omaly io. Arahantsika ary ny fitan'izay fanambarana izay. Efa tsy andohalika intsony fa efa antenda ny ranombary manoloana ny olana mampitaraina ireo mpandraharaha amin'ny seha-piariana lavanila raha nivaky ny fanambarana navoaka n'ireo mpitarika ny vovonana SOS Vanille any amin'ny faritra Isava omaly 20 martsa lasa teo. Mbola ny lalàna 7:40 tsipika aotra 6:40 ny 4 novambra 7:40 sy 7:00 izay mamela ny mpandraharaha isehatra malalaka amin'ny fiariana lavanila no ampiarina sy manan-kery
any amin'ny faritra Isava raha io fanambarana io ihany. Tsy manaiky ny famerana ny vidiny lavanil ho 5,700 ariary nataon'ny fanjakana na ny prix plancher araka izany ireto mpandraharapy sehatra ny lavanila ireto raha io fanambarana antaratasy nataon'izy ireo io ihany. Ny fifaninanana mazava sy malalaka misy eo amin'ny tsena no tokony ametra ny vidiny lavanil araka ny hita any an-toerana. Takiny ity vovonana SOS vanila ity ihany koa ny anafoanana ny filakevitra nasionaly momba ny lavanil na ny conseil national de lavanil CNV izay nambaran'izy ireo fa tsy miantefa mivantana any amin'ny faritra Isava izay mpamokatra lavanil sy ny tokony anafoanana ny fahazon-dalana na ny agrément ihany koa. Ny famelana ny rehetra andraharaha amin'ny sehatry ny lavanil ho an'izay manara-dalàna ny tokony ataon'ny fanjakana hoy izy ireo. Ny takiny tokony anatanterahana ny dinika rehetra mahakasika ny lavanil any amin'ny faritra Antalàha izay renivohitry ny fambolena lavanil ihany koa ireto mpitarika ny vovonana SOS Savanil ireto ka tokony any Antalàha avokoa izy ireo no andraisana fanapahan-kevitra mahakasika ny sehapiariana lavanil. Raha ny angom-baovao avy any an-toerana moa dia hiroso amin'ny esika goavana ireto mpandraharaha sy mpamboly lavanil any Antalàha izay mivondrona ao anatin'ny vovonana SOS Savanil ireto raha tsy misy ny famahanan'ny olana any an-toerana. Efa mahery ny 5,000 ireo mpandraharaha sy mpamboly lavanil nanao sony miara-manao an'io fitakiana io raha ny nambaran'ny mpanao politika Patrick Ramiamanana ao anatin'ny pezy Facebook ny androany. Fa tafiakatra hatrany amin'ny 5,300 ariary ny kilaon'ny vary gasy eny an-tsena izany hoe jifaina 5,500 ariary ny kapoakan'ny vary raha ny fanadihadiana izay natao androany. Misy amin'ireo mpivarotra nefa no tsy maka vary amin'ny gony intsony noho ny fiovaovany io vidin'ny vary io. Ny ministeran'ny varotra no nilaza fa noho ny tahotry ny mpamokatra ny fiakaran'ny vidim-piainana no mahatonga azy ireo mitazona ny vary izay vokatra izy ireo ka miteraka ny fiakaran'ny vidin'ny vary io. Efa miakatra mantsy amin'izao ny vary semonsa sy ny tsipala saingy mbola vitsy izany eny an-tsena raha ny fanadihadiana izay nataony Nambinina Raveloarson sy Andry Rapesotra androany. Ireo vary gasy avy eto an-toerana no nahitana fiakaram-bidy raha ny fanadihadiana natao androany. Tsy misy lasaky ny arivo ariary intsony ny vidin'ireo vary gasy eny an-tsena izay nanaovana ny fanadihadiana. Misy amin'ireo mpivarotra aza no milaza ho tsy mahazo an'io vary io ihany koa. Ny akana ihany ny grossiste zao ohatra ny semansa 5,300 ny stoky 1,300 sy ray hetsy ny liksa 5,200 sy ray hetsy ny makalioka 5,700 sy ray hetsy. Vary gasy zao a nitady zay andro any fa tsy nahita. Raha ohatra hoe misy izao ny nakana ifarany tamin'ny tony a 5,700 sy ray hetsy. Tamin'n'izy zao reto a mbola 8,700 fa zao izy tony a efa tsy azo amidy latsaky ny arivo zao fa 5,700. Ie misy faktera tony zao faktera tony. Misy amin'ireo mpivarotra vary eny amin'ireo tsena kely ihany koa nefa no milaza ho tsy mahasahy mavavary amin'ny gony intsony fa mividy izany tsikelikely noho ny fiakaram-bidin'io vary io raha ny fanadihadiana natao androany. Ny angalanay vary amin'ny any amin'ny grossiste zao izay mbola tsy mahatakatra iray dia tsy maintsy mbola tapany alainay. Tapany zao ny angalanay 8,000 raha vary gasy. 8,000 izy raha vary gasy be dia raha ohatra hoe 25 kilo. De raha ohatra hoe ridelix indray na angalanay zao 4,000 sy 1,000 de semonsa koa 4,000 sy 1,000 ary ray indray izy ka ray indray izy raha ohatra hoe 4,000 sy 1,000 de 7,000 indray zany izy raha ohatra hoe tapany. Raha kilo zao ny amarotana vary gasy 7,300 de raha ny kapoaka indray zao izy de 1,000 ariary. Milaza ho tsy misy mahafantatra izay tena antony fiakaran'ny vidin'ny vary io ireo mpivarotra nanaovana fanadihadiana. Tena raha ho anay manokana zao le vary de tena zay koa nge any amin'ny grossiste ho maka de tsy hainay hoe ahoana fa de ary zareo nanontaniana de hoe tena avany mihitsy ny avary andrizareo mihitsy ny. Ny avy amin'ny ministera ny varotra no nanazava fa efa manomboka miakatra tsikelikely ny vary semonsa sy ny tsipala avy amin'ireo tantsaha saingy mipetraka amin'izy ireo ihany koa ny tahotra amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ka higazana ny vary. Resahan'ireo mpivarotra fa noho ny fatahoran'ireo tantsaha ny fiakaran'ny vidim-piainana no mbola tsy varotan'izy ireo ny varin'izy ireo sao matahotra izy ireo fa tsy aharaka ny vary izay hohanin'izy ireo ampelatanana. Nefa ao ihany koa izay atao hoe fiovan'ny tetoandro
dia ne taraika ne atoe fararantia ananivandreo faralindreo ho anireo mpividy isan-tokantrano nefa ny vary hohanina no tsy maintsy ahena hoy ny renim-pianakaviana iray izay nanaovana fanadidiana vokatra ho fiakarany vidiny vary io efa nahena aloha izy amin'izao satria efa iaraha mahita amin'ny vidim-bary a dia ahena raha ohatra hoe roa kapoaka izany dia ahena iray sy tapany raha kapoaka izany zao a ny hariva dia raha kapoaka raha maraina na ahena daholo mihitsy ny depense rehetrarehetra tsy eto Antananarivo ihany fa hatrany amin'ny faritra ihany koa io fiakaran'ny vidin'ny vary io raha nitatitra azo avy amin'ny ministeran'ny varotra nambaran'izy ireo tamin'ny alalan'ny famitambavao mantsy fa efa tafiakatra 57 ariary ny kapokany vary gasy any Betsiboka ary mbola 57 ariary hatramin'ny 17 ariary ihany koa azy izany any Marovoay izay toerana mamokatra vary nidina nefa io vidiny io raha hoarina ny teo aloha raha io famitambavao nataon'ny ministeran'ny varotra io ny fatry Iorombe tafiakatra 800 ariary ny kapokan'ny vary gasy zanatany avy any Antoerana tsy mbola nisy anefa ny vahaolana atreto afa-tsy ny fanaparitana ny vary Tsinjo ny fanadidiana natao no namoany ministeran'ny varotra fa tsena misa 780 amin'ny fokontany 550 amin'ny toerana Beponina no nanaparitana ny vary milanja 550 faingo 5 taonina nidina nanaramaso teny amin'ny tsenany Anozibe ho an'ny Omaly ny foibe mpitondrana misana ny varotra anatiny niaraka tamin'ny fiarovana ny mpanjifa ary ny fitaliavam-paritra Analamanga nanaramaso ny vidim-bary ny ovaova tato ato fa tsy manaiky ny anolonan'ny talentsekoly mpisolo toerana izay vao notendrena tamin'ny volana janoary 2020 ao amin'ny CEGNA ny sanany mpampianatra ao amin'n'ity sekolim-panjakana ity araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo ny 7 Mars 2020 ho lasa teo takian'ireo mpampianatra ny amoana andidim-panjakana amin'ny anendrena ny hotale mpisolo toerana io hotale raikitra hoy ireo mpampianatra Mikaela Andrianjaka sy tokony aina Randrianjatovo tamin'ny fiatombohan'ny taom-pianarana ny volana septambra 2020 no naisorina tsy hitantana ny CEGNA ny sanany talentsekoly tao amin'ity sekolim-panjakana ity taorian'izay dia nisy ny fanendrena ny talentsekoly mpisolo toerana isolo io talentsorina tamin'ny toerana io maheno sahady managasanga sahady ny osolon'io tale izay fampierinasa io dia izay ny antony tsikendreto mpampianatra mpiara-miasa ireto eto amin'ny CEGNA ny sana ny anoloana sahady an'io tale izay fampierinasa io ny fangatahanay aza dia ny ametraka azy hazahoany ny taratasy fanendrena aza ho tale raikitra eto anivo ny toeram-piasana ankoatra hoe fitakihana ny fametrahana ny tale raikitra ny mpisolo toerana io nitaky ny anomezana ny tambin-karama na ny vakasion ihany koa ireo mpampianatra tao amin'ny CEGNA ny sana kasika ny tambin-karama ny fanadinana CEPS BPC nanomboka tamin'ny taona 2019 2021 ary 2022 lasa teo izay mbola tsy nisy trano reto mpampianatra eto amin'ny CEGNA ny sana ireto dia mbola naingana ihany koa ny sain'ny tompona andraikitra ao anatin'izay fa satria efa betsaka ary efa maro ny efa fantatra kehitriny ny sitraka ny zoany eny fanadia tamin'ny taona 2020 sahady ary fa nenay kosa na ny BPC na ny CPE dia mbola tsy misy tokontany mandrakitsika miteny izao ny 7 Mars 2020 ireo mpampianatra tao amin'ny CEGNA ny sana no nanao fitakiana ary tao anatin'ny herinandro izay no niverina nampianatra raha ny vaovao azo androany fa tsy anjaran'ny mpampianatra no manendry talentsekoly ho ny solombavam-bahoaka Naivra Olodinina manoloana ny olana misy teo anivo ny CEGNA ny sana izay niseho tapa-bolana lasa izay tsy azo ekena ihany koa ny fanaovan'ireo mpampianatra tsy mety ampianatra ho takalonaina an'ireo mpianatra hoe ty solombavam-bahoaka ho any boriboritany fahadimy ity miantso ny ministera ny fanabeazam-pirenena ijery akaiky ny raharaha ity solombavam-bahoaka ity nandritra ny fandalovany teny amin'ny CEGNA ny ny alahady lasa teo nahiditra mponja vojimaika ny talentsekoly hambaratonga faharoa CEGNA ny sana taorina ny fitorina nataony ray aman-dreny mpianatra iray teo anivo ny ity sekoly ity raha ny atatitra avy amin'ireo ray aman-dreny mpianatra nambaran'ny solombavam-bahoaka Naivo Raolodinina nandritra ny fandalovany teny amin'io sekoly io ny alahady lasa teo fa niezaka nampandrosan'io sekoly io ny tale izay nahiditra amponja
mpampianatra ny mpandraraha vitsivitsy no hanitory azy ho ananao kolokolo kanefa nambarany fa fanakalozana arakasa tsotra no anatao. Izavatra tena marina nefa dia fifanakalozan-kasa nataony tamin'izy ireo. Izany hoe misy fototra vita mba avy amin'ny ho tokony ho fan'ilay trano no nanamboarana ireny. Ataony sasany chantage ty sekoly ity. Izany hoe misy mpampianatra vitsivitsy sy mpandraraha vitsivitsy maromaro manao chantage hoe aleo tiatra any ny tale iny fa zareo nametraka tale ary efa tsy tale apetrany no miasa eto dia tsy ampianatra izy. Ao koa ny manao hoe ny resaka vacation zany any resaka teknika efa nisy nahazo ireo, nisy mbola tsy nahazo ka izay tsy te alala. Fantatray a dia mianatra ny zanakay. Fantatray a. Nanao antso amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny ministeran'ny fitsarana ny solombam-bahoaka Neveraoldin mba hijerena akaiky ny toejavamisy eo amin'ny CEGNAN isany io nambarany fa ataony mpampianatra sorona ireo mpianatra. Ankizy mpianatra miisa 5,800 nefa no iankinany fampianaran'ireo mpampianatra hoy Neveraoldin. Tsy anjaran'ny mpampianatra raha teo no mametraka talentsekoly raha ny nambarany. Examen ny zanakay mety zanako naterako reo a zanakay mivata nateraka ay a fa izay miangeo tsy misy lalana mihitsy hoe ny syndika na ny fikambanana mpampianatra no anendry tale fa ny ministera manendry ka raha mbola any am-ponja vonjy maiky ny talen'ity sezetya dia aloha metraka sy olona azo ny antoka ny ministera ary za dia mitena amin'izay mpampianatra tia mpianatra eto amin'ity sezety manatoka amin'ny ministera anareo rehefa tsy ampianatra zay mpampianatra mpafilafileto mangavy mpampianatra izay rehefa tsy tia mpianatra ireo hoe izay tsy ampianatra raha tsy azo vakasionay dia aza mampianatra ianao a fa izay mpiditra mpampianatra zanaka tsy maintsy mianatra. Nandalo teny amin'ny CEGNAN moa ny solombam-bahoaka Neveraoldin niresaka tamin'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ny alahady 5 Martsa lasa teo. Fa tapaka nandritra ny ora enina ny lalana TOB Enjy amin'ny lalam-pirenena fa 7 ny androany nanomboka tamin'ny 3 maraina hatramin'ny 5 ora raha nitatitra azo avy any an-toerana. Ny fiakaran'ny rano vokatry ny ora mikizy nandritra ny alina niteraka ny fahatapahana io. Trano iray ihany koa no voalaza fa rafa raha nitatitra izay nataon'ireo mponina tany an-toerana. Nanomboka tamin'ny 12 ora atoandro no niverina ny fifamoivozana rehefa nihena ny rano raha tokosaka mbola dibo-drano ireo tanimbary any an-toerana tatr'izay ary hatramin'ny lohalika ny rano tahaka izao hita amin'ny sary izao tsy afaka mifamezivezy intsony ireo fiara no nihery ny rano izay lasa manonja tahaka ny ranomasina aza raha ny taritra azo avy any an-toerana. Voatery tsy maintsy nandrefanapaha-kevitry ny ampitsarana ny famovoizana ho an'ity lalam-pirenena ity androany ny teonivin'ny zandarimerim-pirenena ao avakina karatra nanomboka tamin'ny 3 maraina. Voatery niditra tamin'ny famindrana ny mpandeha na ny transportement ihany koa ireo izay maika ka tsy nahandry ny fidinany rano. Voatery tsy maintsy nitady ny fitaovam-pitaterana hafa ihany koa ireo mponina TOB Enjy ka ny saretin'omby no nampiasaina tamin'izany. Nataon'ireo mpitatitra 2000 ariary hatramin'ny 3000 ariary ny saram-pitaterana raha ny angomavao avy any amin'ireo mponina tany an-toerana. Nanomboka ny sokatra tsikelikely kosa nefa ny lalana ary niena tamin'ny ampanin'ny rano tamin'ny 5 maraina teo. Nisy ny fandaminana nataon'ny zandarimerim-pirenena tany an-toerana ka nataon'ny fandimby aloha ny famovoizana. Tamin'ny 12 atoandro teo no ritra tanteraka ny rano teo amin'ny lalam-pirenena nahafahan'ny famovoizana amin'ny lalam-pirenena iny niverina tamin'ny Lon. Ny tanimbary no mbola dibo-drano amin'izao fotoana izao ary mbola avy ihany koa ny orana any Be Enjy raha nambarin'ireo mponina any an-toerana. Les inscriptions sont ouvertes à l'école Beurre, test d'entrée du 5 au 7 avril 2023. Choisissez pour votre enfant un enseignement de qualité. Dans un environnement bienveillant et épanouissant.
Appelez la Bird. Offrez-lui toutes les chances de succès. École Bird, homologuée de la maternelle au lycée. École Bird, ensemble vers la réussite. Skrejtet, mwana zar si mandidin Tungel fton, tungel fton Zawaza si malanyana Wavino tatcham tsket mwana zar Ni depte, mwana jerayaz Ni shabuz, fantime mrepul marsa wafzaw Yeo mi kiazan demokrasi Iwaz nanan trezor Manu kamandrain, mandra parifan nyan Azatien fa, am ni fton yuan ku Nu andrain ni miya batul tsket mwana zar Isai yaran am ni shun bav mbao kasiten Siro, shunba mboka maro merakam Izan reita izan Te wafone ni panakantu zanatan Si ni panakantu Andarizan tsapiket Madagascar Likok ninke Quam zan presidão Faelan da diabanaru wazei Am sabut 25 mars azo Nyarakam dikti hazaka Prepare vanaru fa Pagam zawam niam Yansanaru pakatia biabi Aza siang atavela kwa antrang wang fa Tungava maro, patis bitidira na pagratui, umazo ambiance kwa naro, nyargam tibite haja, nyargam zanem frisda, antes ka panuji, sabuchi, vencent marse zonja. Asatinoan, anumin ni fandarap tunan tskariet, ni sabuz, ti membro pul marse wafzao, yewom ni kianzan demokrasi, antes nanan trezor, zay anova ni depte marjereza tatcham tskapook. Ar, andrește ți caian cu, ni mia vătur, iar anam ni șurba v-mă ucă sted. Cua, tungă vă mar! Mi fara neto an kuart un plasit un kvav ni fan pala lambo votam ni ti alna iti Anka sa chako e nao nan alkizani acham ni faran Azad nuna fan bula misan fanaran al invité du jour Aurianizan fan pala lambo vo izan un bula anasana nao Ni tena kutema mitjika ni viluma manjapta fa wam ni rampisu Awanat ni fan pala lambo vo Real News, Natulchi. Sanji Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans Real News. Si. Il a été les marques à ma tête, ça c'est créat. Ça de 4-4, l'AMB, hein. Ça de Mouraïtani. Au soir à New City, 3e étage, Mandou Space Center, à Pitani Institut d'hygiène en Alakiel. Arco, on y en 7 Matezatol, en Pitataf. Napini. Matezatol, la Manoul Chano, il ou amni fanoudena na mar, chassi Matez amni vidin tenan raj. Ari. Reku fa fa ka bakke no rasif de inan tsaka nesana amin'ny prim te kul manarapentra ny sady mampazoto mbola tsisy nianatra tatoka lasa jolamboto investisse dans une valeur sûre choisissez une prime à l'avenir